anniversaire Dad. Amin'izao tsingerin-taona nahaterahan'i Dada izao a, dia faly be izay miarahaba an'i Dada, dia tianay be Dada, dia tongava amin'ny ambony indrindra ho ampiasain'Andriamanitra, dia izay eto foana manohana an'i Dada. Bisous. Noho izao fahatratraran'ny taona nahaterahanao izao a, dia fifaliana ho ahy no miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy. Enga anie ianao ho lehilahy ho ambinin'Andriamanitra, ho tahian'Andriamanitra, ary hampiasa anao anie Jesosy a, ary Izy anie homba anao amin'ny famantarana sy ny fahagagana. Mirary soa anao aho amin'ny anaran'i Jesosy mba ho tafita, hahomby, hahery, hahita ny fahalehibiazan'Andriamanitra, ho lehilahy ho ampiasain'Andriamanitra, hanaraka anao anie ny famantarana hanaraka izay mino. Miarahaba anao Pasteur Narindra nahatratra an'ity andro fitsingerenan'ny taona naterahanao androany ity a, dia manonona foana hoe hitombo amin'ny fahasoavana isan'andro isan'andro arakaraky ny hitomboan'ny taona dia hitombo fahitam-pitia eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny olona rehetra dia faly manana anao ho rahalahy ary rahalahy-pahasoavana be ho anay rehetra dia ho tahiana foana dia araraoty ny andro androany e! Tahian'i Jesosy ianao. Joyeux anniversaire Zoky! Mirary soa be dia be anao izay a! Amin'izao fitsingerenan'ny taona naterahanao izao dia ho tahian'Andriamanitra amin'ny andronao rehetra, ho ela velona, hahomby amin'ny ministera. Dia tahian'i Jesosy! Bisous! Mouah! Mirary soa indrindra rahalahy fa dia ankafizo ny tontolo andro an, dia hitombo amin'ny fahalalana tsara azy anie ianao dia ie ankafizo, ankafizo ny tontolo andro. Ok. Faly miarahaba anao amin'izao fitsingerenan'ny andro nahaterahanao izao. Mirary ny fahasoavan'Andriamanitra be dia be ho anao, ho ela velona, tahin'i Jesosy hatrany. Joyeux anniversaire ô! Joyeux anniversaire Narindra ao amin'ny Tsangana Mihazava. Mirary soa indrindra ny anao a. Tsy tsahatra ampiasanao ampitombo ny hosotra ao anatinao anie ny Tompo a. Tena manana ny fanjakan'Andriamanitra manana anao. Dia mahombiaza hatrany a ho entin'ny Tompo lavitra. Mirary soa indrindra joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra dia tena fitahiana be ho anay ny fisianao a. Misaotra an'i Jesosy izay nomeny anao a, nomeny anao ho zoky dia tena fier be izay manana anao a, tena reconnaissante izay, tena misaotra an'i Jesosy nanomezany anao ho zoky a, dia nirarianay hoe ho ela velona anie ianao a, dia ho ampiasainy amin'ny mihoatra noho nampiasainy anao hatramin'izay a, dia tianay be mihitsy ianao a, dia ho tanterahin'i Jesosy anie ny fanirianao rehetra a. Shalom Pasteur Narindra. Faly miarahaba anao indray amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao. Dia miara-mifaly aminao izahay. Dia mirary ny soa sy ny tsara indrindra hatrany ho anao, ho an'ny ankohonanao ary indrindra ho amin'ny asa fanompoana sy ny iraka izay nanirahan'Andriamanitra anao. Dia raha misy irin'ny fonao amin'izao andronao izao dia misy teny soratra masina ao amin'ny Tesalonianina voalohany toko faha-5 andininy faha-24 hoe matoky ilay niantso anao dia izy no hanefa izany. Mirary soa indrindra tompoko, tahin'Andriamanitra. Mirary soa ho anao izahay a! Ho tahiana sy ho ambinina anie ianao amin'izay ataonao rehetra, ho tanterahan'ny Tompo anie izay rehetra irin'ny fonao rehetra ary ny fanahin'ny fahasoavana anie dia eo am-bavanao. Amen. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra a! Dia mirary soa be dia be ho anao a! Dia ho tahin'ny Tompo hatrany anie ianao a! Hitondra ny fiantraikany ary ho fitahiana ho an'ny olona maro anie ny fisianao a! Tahin'i Jesosy! Miarahaba anao Pasteur Narindra amin'izao fitsingerenan'ny taona nahaterahanao izao. Andriamanitra manankarem-pahasoavana anie homba sy tahy sy hiaro anao ary koa ho tahiana anao amin'ny asa fanompoana izay sahaninao. Tahiana ny ankohonanao. Enga anie ilay Andriamanitra hitari-dalana anao, hanome tolo-tsaina anao. Miarahaba anao amin'izao anniversaire-nao izao dia mirary soa anao mba ho lasa lavitra amin'ny asa fanompoana dia ho tahiana anie ny ankohonanao, ny vady aman-janaka rehetra rehetra. Mahombiaza be dia samy ho tahian'Andriamanitra tompoko. Arahabaina Pasitera nahatratra ny tsingerin-taona nahaterahana, mirary anao ho ela velona hatrany, tahin'i Jesosy ianao sy ny ankohonanao. Shalom! Pasteur amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao, mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo. Dia faly miarahaba anao, tsy ho tratry ny tsingerin-taona mitsingeringerina taona maro anie ianao, ho lava andro iainana. Tahin'i Jesosy hatrany dia mitomboa hosotra ary misaotra ny amin'ny fampianarana hatramin'izay sy mbola sy izay mbola ho ataonao. Dia mirary soa anao sy ny ankohonanao dia manaova fety sambatra. Joyeux anniversaire Pasteur! Dia tahin'i Jesosy manokana ianao a, ho ambina amin'ny zavatra rehetra rehetra dia azo zerina. Jesosy anie hampitombo ny fanomezam-pahasoavana ao anatinao a, dia hampitombo ny hosotra ao anatinao a, mihoatra lavitra noho ny nampiasany anao tamin'ny taona lasa hatramin'izay a, no ampiasainy anao. Tahin'ny Tompo manokana. Bye bye, tianay be zoky. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra a! Miarahaba anao za, zava-manokana, ho tahin'Andriamanitra, ho asandratr'Andriamanitra, tongava amin'ny tanjona irina, dia mitomboa amin'ny fahasoavana, amin'ny fiadanana, izay rehetra rehetra irinao dia enga anie omen'i Jesosy anao a! Dia mitara be ny asan'Andriamanitra, dia misaotra misy. Joyeux anniversaire Pasteur, mirary soa be dia be dia tahin'ny Tompo dia mahefa be amin'ny asan'ny Tompo. Dia miarahaba anao aho a, tahin'ny Tompo a, dia mitombo fahasoavana, dia fahendrena, fitahiana, dia mihoatra lavitra nampiasain'ny Tompo anao hatramin'izay a, no mbola ampiasain'ny Tompo anao amin'ity 2024 ity. Miarahaba anao manokana Pasteur nahatratra an'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao dia mirary ny soa sy ny tsara ho anao sy ny ankohonanao dia mirary aho mba ho tonga amin'ny tanjon'Andriamanitra anie ianao dia merci d'exister Pasteur encore joyeux anniversaire. Zao fitsingerenan'ny taona naterahanao zao Pasteur dia mirary soa anao hatrany. Mahomby azy e! Dia mirary soa anao amin'izao fitsingerenan'ny taona naterahanao izao. Ilay Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie an, hamaly ny soa sy ny tsara indrindra izay nomenao anay. Mirary ny soa sy ny tsara ho anao hatrany. Mirary anao mba haharitra any amin'ny fanompoanao ny Tompo. Joyeux anniversaire zoky a, dia mirary soa be da be a, dia tahin'i Jesosy a, dia mitomboa amin'ny hosotra sy ny fahasoavana, dia Jesosy anie hampitombo ny talenta rehetra izay ao anatinao. Faly miarahaba anao indray Pasteur amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao. Andriamanitra anie hitaha anao sy ny ankohonanao dia hosory mihoatra lavitra noho ny tamin'ny lasa anie ianao sy ny amin'ny fanompoanao azy rehetra. Mirary soa anao hatrany a, ho lehilahy ho mahery a, ho lehilahy ho ampiasain'Andriamanitra, ary ny kely ny fiandohanao fa ho lehibe indrindra ny fiafaranao, dia mahereza amin'ny asan'ny Tompo a, eo foana Jesosy hanohana anao, eo foana Jesosy hampahery anao, Eo foana Jesosy hampandresy anao. Amen. Bisous. Amin'izao tsingerin-taona nahaterahan'i Zoky izao dia faly be izaho miarahaba anao any amin'ity andro ity. Tahian'Andriamanitra anie hanaraka anao ny fahasoavana maro isan-karazany. Joyeux anniversaire Pasteur Narindra! Amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao Pasteur an, dia faly izahay an, mirahaba anao an, enga anie mba tena ho tahian'Andriamanitra mihoatra ary ny hatramin'izay ianao an. Mba tena ho lehilahin'Andriamanitra tokoa, ho ambinin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra rehetra surtout amin'ny asan'Andriamanitra izay misy anao a. Ho tahiana mihoatra anie ianao an, dia ho tianay be ianao an, avy aminay dia mianaka. Dia faly be izay ekipa rehetra miarahaba anao, dia mambinina amin'izay atao rehetra rehetra anie ianao, dia ho tahian'Andriamanitra ny asa fanompoana izay natolony anao, dia faly be izay nomen'i Jesosy anao, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Pasitera Narindra. Faly be zay ny amin'ny fisianao ary tena hoe tsapanay fa tena fitahiana lehibe ho anay ny fisianao dia mirary soa manokana ho tahin'i Jesosy manokana anie ianao sy ny ankohonanao ary ho ampiasain'i Jesosy mihoatra lavitra noho ny ampiasainy anao hatramin'izay anie ianao ary fanan'olona maro no vonjen'i Jesosy amin'ny alalanao fa dia mirary soa indrindra Pasteur a. Joyeux anniversaire tonton Narindra! Faly izay miarahaba anao amin'izao tsingerin-taona nahaterahanao izao dia mirary soa be da be dia ho ambinin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra anie ianao. Mirary soa dia tahin'i Jesosy. Faly be izahay manana anao an! Andriamanitra anie hampitombo ny hery izay nanananao an, hampitombo ny andro iainanao an! Dia tahin'i Jesosy. Joyeux anniversaire! Joyeux anniversaire tonton.